Azafady e! Milalaova Bingo Loto! Manomboka ny alahady 5 novambra ary ao isaky ny alahady ny fisarihana manomboka amin'ny 5h30 ao amin'ny Télé Plus Madagascar. Miaraka amin'ny Royal Bingo, mety hahazoana vola hatramin'ny 50 millions d'ariary sy loka marobe amin'ny alalan'ny tombola sy appel surprise. Dio eraky ny mpanjara ny karatra Bingo Loto. Tanterao ny nofinofinao. Milalaova Bingo Loto! Tompoko lahy sy tompoko vavy, tonga soa eto amin'ny fandaharana National Bingo, kilalao mivantana arahintsika eto amin'ny TV Plus isaky ny alahady amin'ny 25. Ho azavaiko tsotsotra aminareo ahoana moa no azahoana an'ilay loka. Inona moa ilay loka? Loka mitentina 250 millions de francs malgaches. Zany hoe ataontsika miteny gasy zany, samy maminavina antsika ny atokantrano. Ka ho arahintsika mivantana eto androany. Ho azavaiko tsotsotra ahoana ny filalaovana azy. Any ampivarotra mahazatra antsika any, tompoko lahy sy tompoko vavy, de misy an'ity kilalao National Bingo ty a, misy karatra 6 de afaka vidinao tsirairay koa. 250 millions, 500 monja ny karatsaray a, mandry telo ho antsika mpilalao loto a, ohatran'le milalao loto fa ity zany a télé bingo ny anarany. Vidina ty karatra ty, afaka mividy tsirairay ianao, afaka tonga de mividy an'ity 6 ty. Fa ny mahasamy hafa azy, raha ianao mividy an'ity 6 ty, ambony be ny chance azahoanao a an'le loka goavana. Tsy le 250 millions ihany nefa fa misy be da be izy ato. Ho annonceko aminareo daholo a ny loka mety ho azonao aminy. Misy ny atao hoe Joli Bingo. Lay Joli Bingo zany a de mazava ho azy a, 66 a ny baolina na hoe boule avoakantsika eto. De raha sarihantsika ny boule tonga any amin'ny 35e boule, raha mandry telo ianao ao anatin'ny karatra ray, fa tsy enina, raha mandry telo ao anaty karatra ray ianao a, zay no antsoina hoe Joli Bingo. Raha mbola tsy azonao ny Joli Bingo, miakatra, sarihantsika ny boule mandra-pahatonga antsika amin'ny 40e boule. Raha mahazo ianao amin'ny 40e boule, de zay no antsoina hoe extra bingo. Ny prix fahatelo, misy ny atao hoe bingo d'or izy daholo zany a. Ny fahefatra, misy ny atao hoe bingo d'argent. Ny fahadimy, misy ny atao hoe bingo de bronze. Ny fahenina, de misy ny atao hoe bingo classique. Zavaiko tsotsotra, averiko a, lay Joli Bingo a, hatreo amin'ny 35e boule, raha tsisy mahazo, mandeha ny fisarihana tonga eo amin'ny 40e boule. Rehefa misy mahazo, zay no atao hoe extra bingo. Mbola tsisy mahazo ny 40e boule, sarihantsika mandra-pahatonga ny eo amin'ny 45e boule. Raha misy mahazo, de zay no atao hoe bingo d'or. Raha mbola tsisy mahazo ny 45e boule, sarihitsika mankany amin'ny fa 51 boule. Raha mahazo anao, de zay no atao hoe bingo d'argent. Mbola tsy azonao ihany, saritsika indray mandeha mandra-pahatonga ny 59 na hoe 59e boule, bingo d'argent. Raha mahazo ianao ao farany a, le hoe bingo classique mandra-pahatonga ny 66e boule. Ka tsotra, raha mividy an'ity ianao ty 6 ty, de afaka manjainjara amin'ilay tombola ho sariantsika mivantana eto isaky ny alahady io a, de azahoanao loka. Ka raha fa mividy aty ianao a, de apetaka atao ambadiky nyity karatra ty ny anaranao, ny numéro téléphone-nao a sy ny mombamombanao, de ho antsoina mivantana eto amin'ny plateau. Ka raha mi-sont libre ianao, de mety ho baibay ho lafa indray sariantsika. Ka aza misaraka aminay a, fa ho sariantsika mivantana eto ro loka ireo. Ary marihina fa raha tsisy mahazo amin'ny fisarihana androany, de mitombo ny vola amin'ny lahady manaraka, mitombo ny vola amin'ny lahady manaraka. Zany hoe mia mitombo, mitombo ny tentina. Ka hoy aho hoe raha tena mbola tsisy mahazo ihany, de anao partie spéciale atsika zay tsy maintsy ho zaraina ny vola, tsy maintsy ho zaraina am'izay mahazo. Ka tsy miloka atsika fa milalao, milalao miaraka amin'ny National Bingo. Ka hoy aho hoe ho antsika zay efa nividy ny tapakila, miomakomana anao tokantrano ao, fa anomboka atsika rehefa avy eo a, anomboka ny famoahana ireo bola. Samia mijery numéro mandry telo isaky ny karatra. De mahazo an'ilay jackpot ianao. Joli bingo, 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 bingo e. Ka atombotsika angamba ny lalao a. Mena an'ireo andriambavilanitra fitenenana. Miarahaba antsika rehetra. Ny karatra lafo amin'ity lalao anio ity dia miisa 258.258. Ny Joli Bingo dia mitentina 254.251 550 tapitrisa ariary. Ny Extra Bingo dia mitentina 267.206 tapitrisa ariary. Ny Bingo d'or dia mitentina 208.907 tapitrisa ariary. Ny Bingo d'argent dia mitentina 208.406 tapitrisa ariary. Ny Bingo de bronze dia mitentina 105.213 tapitrisa ariary. Ny Bingo classique dia 500 ariary. Matombotsika ny lalao. Lasa zay tompolahy sy tompovavy ary makomana ao anaty tokantrano. Miala, miala numéro voalohany. Numéro voalohany: 46, 52, 49, 60, 80, 18, 83, 62, 51, 56, 23, 3, 15, 68, 42, 5. Joli Bingo manomboka eto hatramin'ny boule faha-35 dia milalao ny atao hoe Joli Bingo isika. Hotohizantsika ny lalao. Numéro manaraka: 6, 55, 27, 64, 63, 78, 7, 77, 35, 47, 14, 67, 53, 71, 59, 37, 8, 90, 33. Extra Bingo manomboka eto hatramin'ny boule faha-40 dia milalao ny atao hoe Extra Bingo isika. Iroso amin'ny fizarana manaraka isika, tohizantsika ny lalao. Numéro manaraka: 22, 70, 69, 50, 17. Bingo d'or manomboka eto hatramin'ny boule faha-45 dia milalao ny atao hoe bingo volamena isika, dia ny Bingo d'or. Hotohizantsika ny lalao. Numéro manaraka: 38, 82, 65, 44, 12, 86. Bingo d'argent manomboka eto dia milalao ny atao hoe Bingo d'argent isika. hatramin'ny boule faha-51 ho tohizantsika ny lalao. Numéro manaraka: 88, 43, 72, 31, 25, 13. Bingo de bronze. Manomboka eto dia milalao ny atao hoe bingo de bronze isika hatramin'ny boule faha-59 ho tohizantsika ny lalao. Numéro manaraka: 87, 2, 28, 21, 81, 58, 36, 57. Bingo classique. Manomboka eto dia milalao ny atao hoe bingo classique isika hatramin'ny boule faha-66 ho tohizantsika ny lalao. Numéro manaraka: 73, 89, 29, 48, 76, 45. Top. Hatreo ny lalaontsika anio, ry tompoko lahy sy tompoko vavy. Marihana fa isaky ny lalao izay ataontsika dia tsy maintsy misy ny mpandresy. Ireto ary ny voka-dalao. Ny bingo d'argent dia nisy mpandresy anankiroa, 14 azafady. Ny bingo d'or dia nisy mpandresy anankiroa. Ny bingo de bronze kosa dia nisy mpandresy miisa 241, ary ny bingo tsotra dia miisa 164 ianareo nahazo ny bingo tsotra. Aza adino mitahiry ny karatra izay nilalaovintsika ka nahazo. Amen. Hitanao? Betsaka zao nefa nahazo androany nefa voasambany. Voasambany. Ka nanahoana ny joli bingo-tsika ao? Aprimo tsara, aprimo tsara ny karatra ao fa ho hazavaiko eto ny fomba fangalana ny vola. Izany hoe misy calendrier mazava tsara ho antsika izay nahazo an'ny bingo classique dia isaky ny alatsinainy no fakana ny lokanao. Isaky ny alatsinainy bingo classique. Isaky ny talata ny bingo de bronze. Isaky ny alarobia ny bingo d'argent. Isaky ny alakamisy ny bingo d'or. Vendredi ny extra bingo dia isaky ny dimanche ny na alahady ny joli bingo. Marihina fa raha ngezangeza na tena ngeza ny lokanao na ny volanao dia tsy maintsy ho arahantsika mivantana eto amin'ny télé ny fanolorana azy. Ho hitan'ny vahoaka hoe tsisy fitaka aty. Ho antsika rehetrarehetra koa any amin'ny province dia azo atao tsara tompoko a ny manao ny transfert-nareo amin'ny alalan'ny hoe mobile bank na amin'ny alalan'ny hoe transfert na MVola io na Airtel Money io na Orange Money io, ho azonao ny lokanao eh. Hitako anao meme mijery anah, nahazo ve? Raha tsy nahazo ianao dia makara mangatsiaka akanao souffle fa mbola misy amin'ny lahady manaraka. Misy amin'ny lahady manaraka. Tsy miloka antsika fa milalao miaraka amin'ny national bingo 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 bingo. Eh. Ka mitodika aminareo aho ry hava-malala. Milalaova miaraka amin'ny Télé Bingo. Ny fandaharantsika National Bingo ho arahantsika eto amin'ny TV Plus isaky ny alahady amin'ny 25 mivantana. Manomboka amin'izao any amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Misy an'ity tapakila ity. 500 monja dia afaka milalao. Ka mifamitaka, mividiana fa chance ho anao ity rahalahy. Ramose. Tantiny, ndao hilalao miaraka aminay. Efa betsaka nahazo tao a. Félicitations anareo izay nahazo. Mouah. Ka zay nividy an'le karatra anakiana de ho sarihana eto an amin'ny lahady manaraka. Zany hoe reny tapakila antsika reny tsy maintsy avory anakiray na any amin'ny province ho antsika any amin'ny province, ho antsika any Toliara, Tamatave, Antsirabe. Ho avy ny anareo zay tsy voatonoko eto. Tsy maintsy angonina mankaty Antananarivo izy ireny an, de ho ataontsika anatin'ity urne ty. De ho korotantsika io, de zay voasarika ao antsoina mivantana eto. Ka aza adino ny manoratra ny anaranao ao ambadik'ilay tapakila. Zay an! Sao de tsy hanoratra anarana eo eh? Ao ambadika ao. Zay. De misy ny mot surprise. Mot surprise. Surprise zay manko tsy ho teneniko anareo eto. Appel surprise. Zany hoe zay numéro voakitsapaka eo zany an, antsoina de azo loka ianao. Ka tandremo sao de son libre na hoe vous êtes sur la messagerie ihany. Tandremo sao de lasan'olon-kafa ny satroboninahitra ao de ny lokanao avy aty amin'ny Télé Bingo. Hilalao ve sa tsy hilalao anao? Tongava milalao a! Sa ahoana ry Sitraka? Ka manantena antsika rehetrarehetra hiaraka aminay isan'andro isan'andro. Ka hoy aho hoe todika kely ato amin'ny sisiny aho satria misy specta ato fa te hividy karatra sahady. Ahoana? Vonona ve ianao any an-tokantrano? Mety ho tairitsika tampoka ilay anona fa ho hitantsika ao rehefa avy eo ary. Ka hoy aho hoe, Nanao ahoana? Tsy haiko na nahazo ny tany an-tranonay izay hatramin'izao satria nividy betsaka zareo fa tahoana moa fa dia matoky antsika rehetra rehetra hilalao miaraka aminay foana isaky ny alahady. Isaky ny alahady izay azahoanao loka. Marihiko farany mitombo io raha tsisy mahazo io 250 millions io na ilay zany hoe 50 anina nge zany tapitrisa, 50 tapitrisa izy raha an'ariary de mitombo io amin'ny lahady manaraka, de mitombo foana arakaraky ny andraisantsika anjara. Raha mbola tsisy mahazo ihany de hanao fisarihana spesialy tsika, zay le partie spesialy azahoantsika mizara an'io loka io, fa io tsy maintsy zaraina, tsy mety raha vao tsisy hoe tsy mahazo, tsy maintsy zaraina io am'le partie spesialy. Ka aza matahotra anao, tsika tsy miloka fa milalao. Hilalao e, hilalao a, ahatsiarovako an'izay le izy fa de mametra-panontaniana anao an-tokantrano ao, mametra-panontaniana hoe mandaindainga akory tsy leva fa hoe any tsy mandainga fa eninareo ngamba teo efa nisy nahazo daholo nanomboka teo amin'ny extra bingo, extra bingo raha tsy diso efa nisy nahazo be da be nareo nahazo azariana ilay karatra. Fa ino no afahanao manaporofo fa nahazo marina ianao tam'le 500nao iny? Hitako mihitsy 500 ilay ankamaroany nahazo an'izy teo, fa manaraka amin'ny fividianana ity sa tsy zany? Ya koa mbola tsy tia ametraka ny veloma nefa ny tena. Azafady! Milalaova Bingo Loto! Manomboka ny alahady 5 novambra, araho isaky ny alahady ny fisarihana manomboka amin'ny 5h30 ao amin'ny Télé Plus Madagascar. Miaraka amin'ny Royal Bingo, mety hahazoana vola hatramin'ny 50 millions d'ariary sy loka maro be amin'ny alalan'ny tombola sy appel surprise. Dio eraky ny mpanjara ny karatra Bingo Loto. Tanterao ny nofinofinao. Milalaova Bingo Loto! Hoe tompolahy sy tompovavy manaraka anay mivantana anao eto amin'ny Télé Plus miaraka amin'ny National Bingo ialana tsiny fa mivantana moa tsika eto somary tapaka tampoka le eto satria misy zavatra tsy maintsy atao amin'ilay nomena anareo azy. Ka mitohy tsika zao ho ambaranareo eto hoe firy ny nahazo tamin'ireo fisarihana nataontsika teto ambany. Nisy nahazo, tompolahy sy tompovavy, ny bingo d'or. Dia nitontona amin'izany na ny hoe vola ho azy dia 7 198 713 faingo 63. Olona anankiroa no nahazo an'ilay hoe bingo d'or, 7 198 713,63. Ny bingo d'argent dia mbola nisy nahazo koa, vola azo amin'izany 6 748 707, zany hoe any 30 millions mahery be any zany, mihoatra be 14 zareo izaran'izay no nahitana azy. Arahabaiko nareo fa zandradinareo. Ny bingo de bronze. 241 na 241 ny olona nahitana azy a, dia ny vola ho zarainy zareo a dia 13 251 015. Oh, misy avao zay averiko a, bingo de bronze, 13 251 015, ny olona nahitana azy a 241. Nisy nahita koa ny bingo classique. Bingo classique dia azahoanao 500 ariary, afaka ividiananao karatra manaraka zay hitantevanao le sasany a. Dia ny olona nahita 1164 olona, zany hoe 1164 olona no nahita an'ilay bingo classique, dia 500 a mizaraitsika takarana fotsiny fa nisy nahazo hita hoe teo. Ke anao ve maninona raha miseha milalao miaraka aminay a? Tsy mahazo miloka fa milalao fotsiny, ka manaporo zany fa mangalahara ny resaka eto a. Atolotsy ny Royal Bet lay national bingo, télé bingo ny lalao ataontsika. Azarina ny tapakila nazahoanao fa hosariantsika eto a am'zao manaraka zao. Tsikitsiky ery any sary tato satria mety koa. Rendez-vous tsy fa manaraka any amin'ireo mpivarotra mahazatra anao, vidio le tapakila fa tena voaporofo fa maro nahazo les 7 198 613. Mizara roa zany azon'ny bingo d'or zany azy ary raha mba ianao io izy io hitatsio a, reo ny karatra lafo io daholo a, ny vola hozaraina any. Azadino ary rehefa vidianay karatra ty sy carton ty, vidina vidina ty a, afatsy milalao le joli bingo io karatra ty anakianina manotelo ane de 250 millions. Mividy tokotany ianao, mety vidy trano ianao, briky ciment miaraka amitsena ia ianao mijerijery amina tokotrany mihitsy fa zavatra marina ty reny, fa tsy hoe mitoteny any milalao miaraka aminay télé bingo a. 500 ariary monja de ampiova ny fiainanao, sa tsy zany? De hitako anao mijery anany, 500 ariary monja ka hoe feno ny foko satria faly aho nisy nahazo androany. Ampirimo tsara le tapakila fa hosariantsika eto, hosariantsika eto a amy zoma manaraka zay, amin'ny lahady. Feno fomba de isaky ny alahady a amin'ny 25 minitra averiko hoe lahady ny fisariana eto, fa nisy niteny zoma manko teo de tsy izy zay, tsy izy zay. Ka hoy aho hoe eto ny rendez-vous miaraka manaraka ametsaka ny masatafa. Bisous daholo a, arabaina nareo nahazo a, azadino nareo zazy a miaraka amin'ny national bingo a eto ny Télé Plus isaky ny alahady io atao, fa tsy le zoma eny tatsy ambadika tatsy a, alahady. Bye bye, moi. Azafady! Milalaova bingo loto manomboka ny alahady 5 novambra, arao isaky ny alahady ny fisarihana manomboka amin'ny 5h30 ao amin'ny Télé Plus Madagascar. Miaraka amin'ny Royal Bingo, mety hahazoana vola hatramin'ny 50 millions d'ariary sy loka marobe amin'ny alalan'ny tombola sy appel surprise. Dio eraky ny mpanjara ny karatra bingo loto. Tanterao ny nofinofinao. Milalaova bingo loto.